Ny mety ho toetr'andro eny an-dranomasina ny alarobia 5 janoary 2024 amin'ny 9 maraina hatramin'ny alakamisy 4 janoary 2024 amin'ny 9 maraina. Ikorotana hatrany ny toetry ny andro eny an-dranomasina manerana ny morontsiraka Analalava, Sofia hatrany Avangaindrano atsimo atsinanana noho ny fivoaran'ny Genezo. Aherin-dranomasina manodidina ny 3 hatramin'ny 4 metatra ny eo anelanelan'ny Besalampy sy Morombe ary manodidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra ny anakafa. Mbola ho mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra eo anelanelana Analalava sy Cap Sainte-Marie ary Cap Sainte-Marie sy Mahanoro. 70 hatramin'ny 80 km isan'ora arahina tafiotra sy oram-baratra. Entana araka izany ny mpampiasa ranomasina mba hanaraka atsakany sy andavany ny toromarika izay omeny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny morontsiraka atsinanana Cap d'Ambre hatrany Capest andrahoana vitsy. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 17 km isan'ora. Ahatratra 5 km isan'ora indraindray. Anonjaben'ny ranomasina ahavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Capest hatrany Mahanoro anorana malefaka indraindray ny tolakandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 km isan'ora. Ahatratra 17 km isan'ora indraindray. Anonjaben'ny ranomasina ahavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 1,4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro anorana malefaka. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 km isan'ora. Ahatratra 17 hatramin'ny 20 km isan'ora ny atsimon'ny Vangaindrano. Anonjaben'ny ranomasina ahery indraindray ny atsimon'ny Vangaindrano. Ahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ahatratra 2,7 hatramin'ny 3 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte-Marie andrahoana vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 15 km isan'ora. Aherin'ny ranomasina ahavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent andrahoana amin'ny ankapobeny izay arahina orana ny any avaratra i Toliara. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 15 km isan'ora. Ahatratra 15 km isan'ora indraindray. Aherina aheriben'ny ranomasina ahavon'ny onja 3 hatramin'ny 4,5 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André anorana matevina na mikija noho ny fivoaran'ny andro ratsy Genezo ao amin'ny lakan-drano Mozambika dia ikorotana tanteraka ny andro indrindra fa ny any an-dranomasina. Cap Saint-André hatrany Analalava anoram-baratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 15 km isan'ora. Ahatratra 15 km isan'ora indraindray. Anonjabena aherin'ny ranomasina ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre anoram-baratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 17 km isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina ahavon'ny onja 1,5 metatra. Ahery any anaty oram-baratra.